Miarahaba antsika tompoko. Androany indray an dia misy teknika groovy anaky roa an azaraiko aminao an fa milohan'izay an. Ity ary le nataontsika teo an misy ghost note le izy ohatr'izao ny ghost note efa nazavaiko teto. Dia mila préciser-na tsara le temps sy le isa. Voalohany indrindra aloha partageo ny vidéo-ntsika, manaova s'abonner ny pejy ianao an raha te hahita ny tohiny an, dia aza adino manisy commentaire an raha mbola tianao sy mahafinaritra anao ny hitohizan'izao an, dia anisany mampazoto anao mizaha reto an ny fanasianao soratra hoe go tohizana. Eny ary an, ina no ataontsika rehefa hitendry basse? Aloha fantarina ny groove-na rythme. Le teo zao an, manakaikikaiky ny ataontsika hoe funk somary haingakaingana, un, deux, trois, quatre. Dia ao anatin'izay tsika manisy an'ilay groove-na basse. Matetika isika somary mifantofantoka kely any amin'ny rythmique-n'le batterie an, raha te hanana groove mahafinaritra kokoa. Asehontsika ao anatin'le izy, ohatra hoe mitendry do zao, do, dia milohan'le do an asiana ghost note, un, deux, trois, un, deux, trois, ohatr'izay, ré. Avy aty amin'le corde ambany tsika no manao an'ilay ghost an, ty dia ty dia ty, dia ampiana an'iny ihany an, dia ao. Indraindray efatra, indraindray an telo. Ohatran'izay ilay izy. Eto amin'ny douzième case an, dia eto amin'ny corde faharoa. Dia manao chromatique naoty anankitelo, isa, roa, telo. Dia avy eo a, ety amin'ny deuxième case première corde, miverina amin'izay. Dia avy eo a. Dia eto amin'ny ré avy eo a, eto amin'ny dixième case quatrième corde. Dia manao groove amin'izay tsika ohatra hoe deux. Eny ary dia hatreo indray ny fizarana ny pejy. Ho antsika liana ny cours en ligne dia aza misalasala mandefa message fa afaka atoroko anao ny tokony hatao mahakasika ny cours en ligne. Ny ataontsika dia manaraka ny fampianarana ohatran'izao ihany fa ny eto amin'ny pejy dia tsy cours en ligne fa fanentanana antsika hazoto hitendry fotsiny. Fa raha tianao assistena isan'andro isan'andro mahazo exercice isan'andro isan'andro dia any amin'ny cours en ligne isika. Marihina fa ao anatin'ny 3 mois dia vita ny module anankiray ao anatin'ny cours en ligne. Dia mankasitraka antsika rehetra nanaraka an'izay vidéo izay an! Manaraka indray tompoko, partageo ny vidéo-ntsika, manaova s'abonner ny pejy ianao an raha te hahita ny tohiny.